Nampangain'ny fitiavana. Ireo nanome aina ny tantara, Romy Harimanana, Diary Ranaivoson, Ihaja Randria, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Laingo Andrea sy Soafohy Randriambololona. Nandray feo sy nanatontosa, Ihaja Randria. Soa ihany fa nirava aloha ianao androany. Za ato efa tena sahirana mihitsy amin'ireto entana rehetra ireto. Fa inona moa no tokony hanahirana anao amin'izao e? Entana efa vita tsara ireo ko. Ka ny akanjo rehetra sy ny lamba hoentina any ange ry reto izao dia efa manahirana anah e! Mbola be dia be koa ny tsy tafiditra ao anatin'ilay valizy ireo nefa efa roa be izao. Retsy koa ara tokony mbola hoentina ko. Tsika tsy mbola fantatra hoe haharitra firy andro ny any. Ampy re ry ry Nasolo a! Aza hoentina intsony retsy. Ny atahorako ange hoe tsy ampy ireo e! Sady tsika angaha afaka hanasa lamba akory rehefa any e! Mividy re tsika rehefa any raha tapitra maloto daholo ireo a! Zany koa moko iasana saina. Ah! Ndraso ary aloha avoakako daholo ireo dia soloiko an'izay tena ilaina rehetra e! Aa! Reraka amin'izany ianao? Sady jereo nge ty ianao raha tsy efa valo arika be ohatry ny inona e! Tsy maninona re izany ry Rado a! Sady aleoko manao zavatra fa manjary matory fotsiny ato an-trano ato aho. Rasazy efa niteny hoe aleo tsy dia matory intsony fa manjary kamo be ilay zaza. Ka na izany aza e! Tsy tokony hanao reraka be loatra ange ny olona bevoka e! Sady efa valo volana mahery kely io kibonao io. Humm! Mandehana ianao maka aina ka! Avelao ataoko ireo. Ha! Dia mba ho vitanao ireo? Dry! Fa ahoana moa no tsy ho vitako ka! Mba mahay mampirina lamba ihany nge za ty na dia hoe tsy dia manampy anao firy ato an-trano ary e! Hay! Eny ary ko! Fa tandremo hanome tsiny anah eo indray rehefa misy tsy ao an! Ka efa za zao no manao azy ko! Inona intsony ny hanakianako anao amin'izany e! E hitsotsotra kely any ambony ary aloha za e! Antsoy aho rehefa vitanao reo. Eny re ry vadiko a! Hisolo akanjo kely fotsiny aho dia hanao an'ireo. Fa aiza koa ary raha tanjona e? Ny hariva ihany ilay andro, tsy efa amin'ny dimy izao? Andraso e! Ie, latsaka kely fotsiny. Eny e! Le mandeha alina aloha tsy dia mampaninona loatra fa le sécurité eny an-dalana no tena mampitaitaina. Fa na izany aza, efa tamin'ny 12 nge ny fotoana hoe ialana e! Hatramin'izao lery sady tsy miantso no tsy ahalalana vaovao. Humm. Aleo rangaha antsoiko a! Allo! Tanjona? Fa aiza lty elah? Ka efa amin'ny dimy nge lty izao e! Zany ve? Dia ahoana izany? Ka zay mihitsy no eritreretiko teo ko! Fa tsy mampaninona ve lty ny mandeha alina? Tsy hoe kanosa fa le tany tsy milamina loatra ity no mampatahotra anah ko! Ka ialahy efa zara dia tsy miraika amin'izany intsony ko! Eny ary e! Dia miandry ety hatrany ihany izany izay ko! Aza ela ialahy fa Nasolo efa dodona be mihitsy! Ok e! Rehefa avy eo e! Fa aiza ihany hono tanjona e? Voatazona nivory tampoka any am-piasana indray hono lery e! Izy natsoko teo iny vao hoe miala any. Hay, miandry azy indray izany sisa ko. ny vaovao Madame Nasolo a? Ohatry ny tena efa akaiky izy izany a! Ka ny fahatongavan'io izao no vaovao andrasana ko! Izao ilay atao hoe miandry tafika e! Miandry tafika fa mbola andeha hitsangatsangana ihany. Sady amin'izay aty amin'ny tany lavitra be aty. Ka le rasazy mihitsy nge ity no niteny anay an'izany e! Somary tery hono mantsy ny tratrany dia ilaina maka rivo-dranomasina kely izy mandra-pahaterany. Fa mbola ho ela angaha sa? Aa! Amin'ity tapatapaky ny volana ity ny daty efa nomeny anay. Hay kosa! Mety izany e! Mba mahita ranomasina mialohan'ny hahaterahany izany ny zanakareo roa ko! Sady tsika ange tsy hoe hijanona ela be any e! Tsy herinandro ihany raha betsaka. Fa tsy vetivety loatra kosa ve izany e! Za mba te hijanona tapa-bolana mihitsy. Eh! Mba satriko ery izany Rakibo a! Nefa indrisy fa herinandro ihany ny congé azon'ity tanjona mahantra ity. Tsy afa-manoatra izany tsika ko! Amin'ny herinandro dia efa tsy maintsy hoe hiverina hifoka ny rivotra Antananarivo indray. Eny e! Rehefa mba mahazo kely koa aloha dia izay e! Fa tanjona a! Hum? Rehefa mba mahita mpivarotra ange ianao dia mba mijanona kely e! Ohatry ny noana sahady aho izany. Tsy aleo ve rehefa any alohaloha any e! Sa efa tena refona tanteraka? Ka izy kosa ange lesy olona roa e! Normal be raha noana lava izy. Aleo fa hijanona ato aloha ato aho e! Mba hafahafa mihitsy ny olona amin'ity tanàna Moramanga ity ry Rado e! Dry, fa maninona anao koa ny olona eto e? Ka isaky ny mandalo amin'ity tanàna ity aho na atoandro na alina dia ohatr'izao foana ny hitako. Mifanaretsaka eraky ny tanàna na amin'ny posy na amin'ny tômôbila na amin'ny mpandeha tongotra na amin'ny mpivarotra. Ka zay mihitsy ry Nasolo rehefa tanàna andalovan'ny lalam-pirenena. Tsy misy fotoanan'izany fa misy taxi-brousse mandalo foana. Dia tsy mba matory mihitsy izany ireo mpivarotra rehetra ireo? Aiza kosa e! Mety hoe misy mifanolo ry zareo ohatra. Zay. Azafady ry izy mivady e! Mbola mividy kely an'ireto aho. Zay no nahataraiky anah tany. Gaga mantsy aho hoe lasa aiza indray ary ialahy teo? Izahay efa ela be no nahalany ny sakafo dia naleonay naka aina kely tato anaty fiara. Fa inona daholo ireto ry tanjona? Shh, labiera re ireo e! Mba hanalanay mitsaha-malala ny henoko. Tena mety mihitsy lesy izany hevitr'ialahy izany Ratanjona a! Ilaina mihitsy ireo sady manala torimaso e! Sao dia mifanohitra amin'izany ara ny tokony ho izy e! Tsy voamero indray ny hampatory anareo? Sady aiza koa no sady hitondra tomobile no hisotro toaka e! Fa tsy mahatoky anà indray angaha hono ianao ry Madame Nasolo? Sady labiera koa nge ireo fa tsy toaka ry Nasolo e! Eny e! Ataovy tsara ary ko! Za nge mavesatra e! Fantatray re izany e! Milamina tsara fotsiny ianao aorianao dia apetao ny ceinture dia makà torimaso kely aloha e! Sady izay re tsy himamo ry Nasolo a! Fantatray izay ataonay. Sa ahoana lty? Mba miteny fotsiny aho re e! Ka ahoana? Handray volant indray ialahy aloha sa? Mety foana izay tian'lah e! Fa aleo aloha sy rehefa any aloha any a! Nasolo hono mantsy tsy mahita tory rehefa za no mitondra. Eny ary ko! Lasa tsika! Andao ary e! Ary tsy dia misy fiara mifanena amintsika mihitsy izy izany a! Ohatry ny mangingina be izany nefa tsy vao niala kely ny Moramanga akory tsika teo. Ie, mbola tsisy folo kilometatra akory. Mety mbola lavitra daholo ngamba lesy ny fiara miakatra rehetra. Humm, izay nga. Fa ialahy ve mbola matahotra ihany e? Tsy hoe matahotra aho fa le tsika irery ety an-dalana mihitsy no tsy matiko loloko. Shh, tsy maninona lesy io a! Ary io, sotroy aloha ny labiera fa tsy. Amin'izay mba afaka koa izany fitaintainan'lah izany. Ie, sady mangatsiaka tsara mihitsy izy izany. Nasolo koa ity efa resy tory tanteraka. Dia mandihy amin'izay izany ny voalavo rehefa matory ny saka? Izay mihitsy ko. Ary Ratanjona, moramora ialahy fa misy olona mitady hampita ange io izany e. Tanjona, tandremo a! Aiza izany e? Tsy mahita olona izany aho. Iny ary ny fa niampita izy. Oh Ratanjona, moramora! Iny marina nisy olona re ty e! Tena tsy mahatazona intsony izany frein-ko izany. Oh ry Rado a! Ao izany le ty. Fa inona ilay nitranga teo ry reto? Inona ilay coup de frein be teo? Tanjona! Rado! Valio za fa aza lozanareo mivandravandra eo fotsiny! Ka tsy tafajanona dia. Nisy olona voadona ao ivelany ao ry Nasolo a! Olona? Andriamanitra ô! Dia olona iza? Dia nankaiza? Ka tsy haiko hoe lasa aiza izy teo fa ohatry ny notetezin'ny pneu efatra tao ambany tao ny fandrenesako azy. Dia maty izany? Ka tsy fantatray ry Nasolo a! Fa mbola tsy nivoaka tany koa ange izay roalahy e! Zay ange ilay efa noteneniko anareo teo e! Efa fantatra fa hitondra tomobile rangahy dia mbola miboboka toaka ihany. Amin'izay mahay vava ery hoe tsy toaka io e! Efa zatra an'izao sady misotro izao izay e! Izao nefa ny vokany, vokatry ny hadalanareo. Ka iza kosa ary ny hanapohan'izao ry Nasolo a! Izy koa nge nikoropaka be dia tsy hitanay mihitsy e! Ka na mikoropaka izy na nandeha miadana dia diso foana nareo e! Mafy loha loatra tsinona ka! Efa miteny aminao aza aho fa izy no niampita tampoka teo sady. Eh eh, aza ilaozanareo mifamaly eo fotsiny fa ny zavatra atao izao no tokony hodinihana e! Oadray! Ka andao hivoaka dia jerena izany ko! Inona indray no mbola dinihana eo? Andraso ary fa hivoaka izay e! Ianao aza mihetsiketsika eo fa ohatry ny mangatsiaka be izy izany. Dia ahoana lty ny atao a? Tena tsisy aina tsony nge ty e! Zany hoe tena notetezin'ny pneu efatra marina izy teo a! Dia aty aoriana aty vao tafajanona. Ka izy koa nge lesy tsy mba mijery tsara vao miampita e! Aiza ny tsy izao ny hafarany? Ka elah koa mandeha mafy loatra ko! Jereo nge raha tsy tapatapaka mihitsy izy izany. Ndao lesy izao ry rado ny atao a! Ahoana hozy elah ka? Elah avy any amin'ny tongony any dia izaho avy aty. Miara-mibady tsika sy elah dia ndao atsipy atsy anaty kirihitra atsy fotsiny. Dia ahoana anefa raha misy mahatazana amin'izao tsika ka? Ka dia izao tsy misy olona mandalo izao lesy e! Sady mila haingana tsika fa raha tsy izany hisy fiara handalo ihany eto dia ho raisim-potsiny eto. Sady ny fiarantsika koa nge lty ka tavela eto ampovoan-dalana be eto e! Ka izay indrindra no teneniko an'lah ko! Ao ary e! Raiso ny avy any amin'lah! Tanjona! O Ratanjona! Inona lesy fa batao ah! Aza lozan'lah mitanaka fotsiny eo! Andraso aloha fa misy fiara tam nge lty reny e! Sady efa miakaiky izy zany. Oay le ty e! Sady ohatran'ny tsy ray izy zany a! Tomobile be dia be reto! Ao! Haingana lah! Voay haingana io malina ato aoriana ato io! Haingana lah e! Fa atao inona lty a? Ka tsy maintsy alefantsika ao aloha ty fa tsy ho zakantsika bataina ery ampitan'ny arabe ery e! Haingana lesy elah fa efa akaiky any nge reto e! Ka ao ary e! Zay! Ao! Ary andao! Miakara haingana lah! Dia manaraka an'lah fotsiny aho fa tsy misy fantatro mihitsy izay tian'lah atao e! Miakara lesy fa aza be fanazavana eo ah! Efa misy fiara tamy iny! Dia atao inona ato anaty fiara ato izao izany faty izany? Ary aza miteny mafy be ohatr'izany aloha ry Nasolo a! Misy mahare io nge izany e! Fa ahoana no tsy hitabataba e? Sa tadiavinao hangina tsy hiteny intsony aho? Na izany ara aloha calme ihany tsika ry Nasolo a! Manjary tsy misy eritreretana an'izay tokony atao nge ilay tabatabanao e! Ka tsy valianareo ako? Ahoana izany hoa ny hanaovana an'io faty io? Za kosa aloha tsy hanao voyage amin'ny faty izany e! Ka raha ny hevitro, aleo aloha hoentina manaraka antsika e! Dia rehefa misy toerana azontsika hijanonana hanariana azy dia avelantsika hisongona any daholo ireo fiara aorianantsika ireo dia izay vao ariana. Sady amin'izay nge tsisy hahatsikaritra ny fanipazantsika azy any anaty kirihitra any amin'ny sisiny any e! Tsy azoko mihitsy. Fa maninona raha avela hisongona any re dia izao e! Ny ahiako sao dia mba hahita zavatra avy ao aoriana ao ireo ka izay vao tena loza. Tsy afaka alefantsika ireo ry Nasolo a! Simba daholo nge ny jiro ao aloha ao tamin'ilay nandonan'ilay vehivavy teo e! Ny ilany vaky moa ny ilany mitsilopilopy kely sisa. Dia zarako ary aloha misy an-dry zareo afaka hanazava ny lalantsika avy any aoriana any. Tena tsy mahita n'inon'inona marina ange lty raha tsy misy an'ireo fiara ireo aorianantsika e! Sady maizina be nge izy izany e! Oay lety e! Ahoana? Misy inona indray ry Tanjona? Ka misy barazy etsy alohantsika itsy ko! Barazy inona lty io? Tena tsy fantatro fa tsy maintsy mijanona aho aloha. Oh ry reto a! Ho tratra eto tsika! Aa! Aza mikoropaka fotsiny aloha ianao e! Mila mitony tsara. Ataovy ohatry ny hoe tsisy ininona ao aorianan'ny fiara ao. Oh lty ry Rado a! Tena misy gendarme manaraka io. Dia inona ny ataoko lty? Efa hoe aza mampiseho endrika mitaintaina mihitsy aloha a! Arosoy moramora fotsiny etsy ny fiaran'lah dia araho izay teneniny. Eny ary e! Rado a! Maninona raha tonga dia mivoaka dia tenenina io polisy io e! Marina tsy mitebiteby be aho izany. Fa nasolo ve lasa adala e? Tianao angaha ny tonga dia higara tsisy fitsarana ka? Aa! Ny zanako ary ity mbola tsy latsaka akoriko. Dia mangina ary ianao e! Ary aza mangovitra be ohatran'io fa manjary manintona azy indray. Ohatry ny mandefa na hivily aty ankavia ange lty izy izany e! Ka ampivilia ihany lahy e! Eo, hajanony aorianan'io camion io ny fiaran'lah. Ary ndraso loha fa misy olona manatona ity a! Ha! Haninona aty amintsika izy izany? Tena kaiza ilay polisy teo ry Rado a! Lasa nankao amin'io fiara aorianantsika io re izy teo a! Ary aza mikoropaka be ohatran'io a! Salama tompoko ô! Miala tsiny manelingelina ny dianareo fa misy fizahana tsy maintsy atao amin'izay fiara mandalo ety mantsy nanomboka tamin'ity herinandro ity. Ahay! Fa fizahana inona moa izany raha tsy mahadiso? Ary toa matahotra be nareo izany? Fizahana ara-pahasalamana re izany e! Miparitaka be mantsy ny pesta amin'izao dia tsy maintsy mandalo zahana eto aminay daholo izay rehetra miditra na mivoaka an'Antananarivo. Shh! Hay ve e! Za efa nieritreritra hoe. Za efa nieritreritra hoe nisy dahalo tafaporitsaka angamba tiako. Ka vita ato anaty fiara ihany nga zany sa tsy maintsy mivoaka ato izay telo ka? Tena mbola mamerina ny fialantsiny ry zareo a! Tsy maintsy asa trano atsy ny ataoko. Vao may tsara izany e! Aleo fa hivoaka any izay. Andao ry Rado a! Eny ary e! Misaotra anareo. Andrasako atsy amin'itsy efitrano itsy nareo. Eny re tompoko ô! Ho avy izay e! Tena tsy azoko mihitsy ianao ity ry Nasolo ka! Efa hoe akombony ny vavanao dia manaraha fotsiny izay teneniny, mbola miantsanantsana ihany. Ka ataoko ahoana raha ny tsy hiteny amin'ireny ry Rado a! Za ary ato efa tsemboka tanteraka mihitsy sady kay ohatry marary tampoka izany koa ny kiboko. Mivoaha re nareo fa miandry le olona e! Aza ilaozanareo mifanditra eo indray. Ho avy re izay ry tanjona a! Kay! Tena mandaka be izany zanako izany. Eny ary e! Vita izay ny fizahana anareo fa reto misy pile telo dia tsy maintsy mihinana an'ireto nareo an! Efa izay mihitsy mantsy ny fepetra noraisina. Sady ampy ho fiarovana anareo amin'izay eny an-dalana eny koa ity fanafody ity. Rehefa laninareo ireo dia mba sokafana kely angamba ny varavaran'ny fiaranareo rehetra. Misy ranom-panafody tsy maintsy atao amin'ny fiara rehetra mantsy ao ivelany ao. Aa! Tsy, tsy maintsy atao an'izany koa ve izany izay dokotera? Ie, tsy maintsy ka! Sao misy otrikaretina na parasy mety manaraka anareo mantsy ko! Tsy maintsy atao daholo ny fisorohana rehetra. Ka sao dia le ranom-panafody manempotra be ireny izany dokotera? Fa mbola ho lavidavitra mantsy ny dianay ka! Ahaa ka! Tsy misy atahoranareo izany fa ranom-panafody malefaka tsisy fofona mihitsy. Hay! Fa zahay mirahalahy ihany angamba izao dokotera no tsy maintsy hihinana an'ireto fanafody ireto ko! Zany e! Fa nahoana ka? Ka aty vadiko ity nge zao mitondra vohoka e! De. Sady efa akaiky ho teraka izy ity dokotera a! Sao dia tsy mety amin'ny zaza ao an-kiboko io? Humm, andraso hoe hojereko vetivety ao amin'ilay bokinay ao. Ohatran'ny tsy tena sûr aho mantsy hoe afaka ho anao io fanafody io raha izany. Iray minitra fotsiny an! Dia ahoana reto ny atao a? Hosokafana izany ny fiara? Moramora aloha ry Nasolo a! Vao mainka misavoritaka daholo ny lohako. Ka rehefa tsy maintsy izay ve moa. Dia ho tsoriny eto daholo izany ve lty ny zava-drehetra? Higadra daholo izany tsika? Tsy mba manaiky an'izany kosa ary tanjona a! Ka inona ary ny atao e? Andao reto hitsoaka. Tonga dia andao anaty fiara dia izao dia mbola tsy eo ilay dokotera. Tsy mety izany e! Koa raha tsy paiso ireo polisy eo ivelany ireo aminao ko! Manana moto sy tomobile ange ry zareo hitako ao e! Tsy mandeha tsy ampy roa kilometatra fotsiny ianao dia raisim-potsiny. Raha tsy hoe hotifirina. Aza mba miteniteny foana ry tanjona a! Marina e! Mangina aloha fa zay le dokotera fa miverina. Ka inona lty ny atao a? Tonga dia hotsoriko a! Efa aty izy fa aza miteny intsony ialahy e! Miala tsiny fa nampiandrasako ela teto nareo. Tsy maintsy nareo mirahalahy ihany izany mihinana an'ireny fanafody ireny e! Ianao madama tsy afaka mitelina an'ilay izy teo a! Mety hisy fiantraikany amin'ny zaza ao an-kibonao mantsy. Hay! Soa ihany fa nijerenao izany. Azafady indrindra re madama a! Vaovao be koa ilay fanafody dia mbola tsy voafehako tsara koa. Ka tokony mba jerena tsara mialoha nge izany e! Fa azonay hohanina ao anaty fiara ve ireto fanafody ireto e? Any mantsy no misy rano itelomana azoko. Ie, tsy maninona ka. Efa nomeko anareo moa izy teo? Efa aty ka. Misaotra dokotera. Andao ry Rato a. Andraso fa tonga dia hiaraka aminareo koa za e! Avelanareo eto fotsiny izany za? Veloma ianao dokotera! Veloma ry tompoko ô! Mbola mamerina ny fialantsiny ihany e! Tsisy tsiny e! Tonga dia velomo ny fiara ry tanjona! Haingana! Eny re f'efa mamelona izy a! Tena afa-baraka amin'ireny olona ireny mihitsy aho. Nefa aiza moa no ahafantarako an'izany raha tsy nijery boky aho e! Le ramatoa koa tena masiaka be ko! Ndry! Ary toa tonga dia lasa zareo? Tsy nasiana ranom-panafody koa izany ny tomobilany? Shh! Aleo rangahy handeha ihany a! Mbola hiakatra eo indray angamba ny hatezeran'ilay madama teo raha asaiko miverina indray ireny. Sady efa nihinana an'ilay fanafody nge ry zareo teo e! Tsy tokony misy atahorana tsony. Zay, afaka ihany tsika. Zany ara nisy nolazaina tsony. Ko nazariko. Tena zany raha tsy efa tenda ny aiko. Soa ihany ary fa mba nahay mody tezitra Nasolo. Hitako menatra mafy mihitsy le dokotera. Ka normal ary raha hiakatra e! Asanao ve dia tsy voafehinao akory? Raha voateliko teo moa izany iny dia ahoana? Misaotra anao ihany aloha ry Nasolo a! Raha tsy ianao angamba dia tsy haiko intsony izay nitranga teo. Ary nanao ahoana aloha ilay kibonao teo e? Eny hoa, tsy maninona. Tena mbola marary ka! Ohatry ny efa mitady lalana hivoaka izany angamba ny zanako. Aza miteniteny foana re ry Nasolo a! Aiza ny hamoahanao azy aty amin'ny toerana tsisy ankoatra ny kirihitra sy alabe aty e? Sady amin'izay alibe mikitroka ity? Ka efa tena marary tsy ho zakako intsony ange izy izany e! Kay! Hiareto kely aloha ry Nasolo a! Rehefa mahita tanàna tsika mijanona. Fa tsy nisy nanaraka ve aloha tsika e? Ohatran'ny niantsoantso mantsy ilay polisy teo. Aa, tsy nisy ka. Tazako izy teo fa nandeha niditra tao amin'ilay tranon'ilay dokotera teo. Ha! Tsy maintsy iny dokotera iny indray izao no hahazo ny anjarany eo. Ka zany rehefa tsy mahay ny asany e! Fa na izany ara tsy nisy fahadisoany nge ireny e! Izany hoe tsika no nahay nanararaotra. Ary maninona moa reto raha mijanona eo aloha eo tsika? Kay! Ataovy maka sisiny tsara fotsiny dia atsipinareo roa lahy anaty hazo ao ilay faty. Eny marina. Aleo etsy aloha etsy e! Andraso aloha ry Tanjona a! Misy fiara ohatran'ny manangasanga hifanena amintsika iny e! Aiza? Marina nenilahy. Aleo aloha ireny andeha e! Fa na izany ary mandrosoa ihany ka! Kay! Sao mbola mahita toerana metimety kokoa ao aloha ao. Loza! Oh Ratanjona a! Fa misy inona indray e? Fa tsy hitan'i Langa retsy aloha retsy e! Inona ry Rado a! Fiara mijanona ireo! Mety ilay taxi-brousse miandry ny mpandehany mivoaka angamba ireny. Aa! Tsy hitanareo ve fa misy plaque-na gendarme be io e? Eny marina, fa inona foana ary ity? Kay! Ny kiboko ato efa tena manaikitra be mihitsy. Ay! Marary aho Rado a! Ka ireto kely aloha akia. Oly ity e! Tena gendarme ireto. An! Dia ahoana? Sa hiverina hihemotra moramora ary aho e? Tsy mety ka! Tsy maintsy mandroso ialahy fa efa hitan'ry gendarme ry tsika. Io mandrehatra lampe de poche io izy. Ka inona moa fa tsy efa eto izany ny farany e! Kay! Maharary aho izany. Dia inona indray izany lesy ny atao e? Tsisy fika intsony ity. Iny fa manantona antsika ilay gendarme. Aleo rangahy tonga dia mitsotra. Maharary aho Rado a! Atao fotsiny hoe faty hitantsika tany io. Kay! Rado a! Ratsy vendrana lesy iziko. Hotsoriko ny marina lesy e! Izay lalany any hidonany fa tsy rarahako intsony. Manaja tompoko ô! Afaka manao fisavana ve azafady? Ie, manaja anao sefo. Ny papier-n'ny fiara sy ny papier-nao ary Andriamatoa mpamily azafady a! Ty, ty ary sefo ô! Ary mangatsiaka angaha ianao izany no toa ohatran'ny mangovitra be? Ie, tsy dia mahazaka hatsiaka aho sefo a! Raha tanjona koa amin'izany tsy mba mahay mampiresaka fa tonga dia vakiana be fotsiny. Sady mipararetra be ohatran'ireny ireny. Kay! Mbola tsy vita angaha sefo? Tena marary aho Rado a! Rado! Mbola mijery izy ry Nasolo a! Maninona koa ary raha tsy manodina be ohatr'izany? Iny fa mitsikilo manerana ny aty fiara rehetra ilay zandarma. Tena makany aoriana ange izy izany e! Dia tsy lovony tsara koa Nasolo ao aoriana ao. Iny fa lasa any alohan'ny fiara indray. Ary tena tetezin'lery daholo ange izy izany e! Ahoana ireto jironao tsy mahazava lalana ireto akory? Sady amin'izay ange ohatran'ny vaky ilay izy e! Ianao nefa aty amin'ny lalam-pirenena no mandeha. Ka tena tratran'ny tsy nampoizina re izay sefo a! Mivoaha hoe ianao azafady dia mba sokafy kely ny malinareranao. Fa tena ela be ohatr'izany mihitsy nga ry gendarme ilay fisavana? Kay, maty aho Rado a! Tena ho latsaka ity marina e! Mbola manao ny asany le mpitandro filaminana ary Nasolo a! Fa maninona ianao madama? Marary angaha sa. Fa tsy hitanao ve za efa migigigy marary efa ho teraka ato aoriana ato ity e! Kay! Tena latsako ato ity ry tanjona a! Hay ve misy olona efa ho teraka ato aoriana ato dia tsy miteny akory ianao ramose? Ka. Fa maninona ianao raha mandefa ny jiro na mandefa klaxon? Tsy ary ho fantatro daholo ange izany ry ingahy mpamily e! Vadiko re io tompoko ô! Efa ho latsaka angamba ny zanany fa efa narary ihany izy tamin'izay niala tany an-trano. Izany nge no nahatonga anay nitondra an'ity fiara tsisy jiro ity e! Ka vita ve ny fisavanao ry zandarma? Ohatry ny efa ho vaky nge izany randohany izany e! Kay! Latsaka ity Rado a! Efa vita re ity madama a! Ity ny papier-nao ramose a! Dia mandefasa ianao détresse azafady. Misy tanàna mantsy ao aloha ao, mino aho fa mety misy olona afaka hanampy anareo amin'izany. Ndao nareo ary. Misaotra tompoko. Mahay ianao ry vadiko a! Manaiky aho izay Rarado a! Sérieux e! Kay, maty aho e! Fanina tanteraka ilay ry teo. Saika tsy hita intsony ary izay notenenako. Naverina ohatran'ny tsy teo Papi Allah. Hay, tena maty aho Rado a! Efa dify azy lavitra tsika ry Rasolo fa ok izay a! Tsy misy gendarme intsony nge eo e! Hita hoa! Tsika rehefa aty amin'ny telo kilometatra je m'en fous aty ko. Hay, tsy misangy intsony aho ry Rado a! Tena marary aho, ho latsaka ity a! Fa, fa angaha. Mijanona aloha ry Tanjona a! Efa mivoaka izany lohany izany a! Tena, tena marina ve izany e? Ka efa milaza milay izy fa latsaka ny zanakaiko. Mijanona lesy e! Andraso fa itsy aloha itsy misy trano e! Sady ohatry ny hotely izy izany. Rado a! Oh Ratanjona a! Torana ange ity Nasolo e! Haingana lahy fa tsy mahatsiaro tena intsony ny vadiko. Haingana lesy e! Eny lesy fa efa mandeha mafy za a! Inona ary ity nahazo anay ry Andriamanitra ô? Fialan-tsasatra sy fakan-drivotra no neritreretina kay loza sy zavatra hafa no hita taty. Tena resy lahatra aho izao fa tsy tokony nandeha taty mihitsy izay ka. Izao ity sady mitondra faty mandehandeha no mahita an'izay teraka aty anaty akata aty. Soa ihany ary aloha fa nahita an'ity hotely ity e. Sady mba tsotra no tsy dia sarotiny ihany ilay vehivavy tompony. Ary aleo hiditra amin'izay za. Mino aho fa mety ireto drap sy lamba noentiko ireto e. Ary aleo hidiana tsara ihany ity fiara ity sao dia hisy jiolahy hanokatra io indray ka vao mainka hitombo ny fahavoazana. Zay. Ka nanao ahoana hono ity izy ao? Mbola ao anatiny ao lesy ilay vehivavy sy ilay renin-jaza lazainy fa mahay mampiteraka nantsoiny teo iny e. Samy mbola tsy misy mivoaka ry zareo. Tsy mbola mahazo miditra ao koa hono tsika sy elako. Fa inona ary lesy ry tanjona no nahazo antsika? Dia aty ve lesy no handraisako ny zanako voalohany? Ka iza moa lesy no nanampo an'izao zava-drehetra izao e? Raha nampoizina ho may ve ny trano tsy efa navoaka daholo ny entana? Marina aloha ny an'lah e! Fa za mahita hoe nanao erreur ihany lesy tsika lasa nankaty a! Tokony tsy nihetsiketsika tao an-tanà ihany. Ka elah ihany ary no miteny fa le rasazy mihitsy no hoe mila maka rivo-dranomasina no nasoloko. Tena nanenina lesy Ratanjona a! Ohatr'izay ny lamina tsara, na ny fiterahan'ilay vadiko ara voaara-maso tsara. Efa zao aloha ny hita aty dia tsy maintsy iainana e! Ary mba mahaiza miatrika koa fa lehilahy ny tena e! Zay aloha e! Fa aleo rangaha atolotra etsy amin'ny varavarana etsy fotsiny ireto lamba sy akanjo ireto a! Sady sao ilain-dry zareo ao. Arahabaina izany nareo roa ko! Sady nahazo zazalahy mahafatifaty kely sady donga kely ery! Misaotra betsaka. Mbola nisy fitahian'Andriamanitra fa raha tsy nahatratra anao kosa angamba izay dia mety tsy nisy nantenaina intsony e. Efa sarotra ihany aloha ny namoahana azy teo e! Na mama Jeanne ary efa sahirana kely mihitsy. Fa izany hoe soa ihany fa matanjaka sy mahery saina tsara madame Nasolo. Fa raha tsy nisy ny fanampianao aloha dia mety zava-poana ihany izany e! Indrindra tamin'ny fandraisana anay. Tena mankasitraka mademoiselle Hoby a! Tsisy isaorana re izany e! Famonjena ange no nataoko e! Fa inona tsara ny hafatr'ilay renin-jaza teo? Ohatry ny misy tsy tadidiko ihany mantsy. Hay! Na rahampitso maraina aza hono mbola tsy tokony hihetsiketsika eo am-pandriana fa somary niakatra ny tension-ny. Dia izay koa ny antony nahasafotra kely azy talohan'ny nahatongavanareo teto iny. Izany ve? Ka rahoviana izany izay vao afaka miala eto ka? Humm, mety rahafakampitso any angamba? Mbola hiverina hijery an'io zaza io mantsy hono izy rahampitso harivako. Ary tsy nanavatra ny sakafo tokony hohaniko sy ny fahasalaman'io zaza io ve izy mademoiselle Hoby? Humm, aa. Mila misotro rano betsaka fotsiny ngamba ianao. Ny amin'ny zaza indray tokony ho entinareo amin'ny tobim-pahasalamana haingana ihany koa izy ity satria somary efa tara kely ihany ny fivoahany. Ka eto nga misy an'izany tobim-pahasalamana izany ka? Humm, tena tsy misy kosa aloha eto e! Raha tsy hoe mandeha mandroso any amin'ny 40 kilometatra any ngamba nareo vao mahita. Dia ahoana izany ry Rado? Aleo fa ho hitantsika eo izay hatao rahampitso e! Mbola tsy fantatra koa nge izay eritreritra sy tanjona e! Ndeha hivoaka kely aloha raha tsy misy ilanareo mivady ana tsony a! Aa, tsy misy tsony angamba ka! Misaotra anao! Ndao ary e! Monsieur Tanjona, fa maninona rery eto an-davarangana eto ianao? Efa mahazo miditra ange ianao e! Ioby, aa, mbola variana mandinika ny hakanton'ny alina eto aho e! Sady mankafy ny taratr'io volana mibaliaka ambony io. Ary sentimental be ianao izany an! Tsy efa mandray stylo sy taratasy koa izany ianao izao dia manoratsoratra tononkalo? Aa, tsy talentako indray iny ka. Mba eritreritra sendra nandalo fotsiny ny ahy iny. Zany an! Nefa nahafinaritra anay ery ny nahare azy teo. Ka afaka mbola tohizako nge raha tianao e! Saingy manahy sao tsy ho tapitra eo intsony ka tsy hahita tory eo ianao. Eisy! Mba be an'i Antsa. Tena marina ange izany ry Oby e! Na ity alina iray manontolo ity ara tsy ho ampy handefasana ny amboros ny ventsoventso. Tena tsy ho tapitra marina tokoa moa izany raha ny fahenoako azy izany. Fa satriko foana hihaino anao Monsieur Tanjona a! Nefa misy zavatra tsy maintsy mbola karakaraiko ao ambony ao. Tsy maintsy hiakatra aloha fa avelako kely ianao a! Vetivety aloha e! Rehefa miresaka tsika ry Oby dia tiako raha tsy asiana an'ilay Monsieur a! Zany an! Eny ary e! Fa zao, misy zavatra anontaniako kely anao. Ianao irery ve hoa mipetraka ato amin'ity trano be ity e? Ohatry ny tsy mbola nahita olona hafa ankoatra anao aho mantsy hatramin'izay nahatongavanay teto izay ko. Hay ve e! Izaho sy ny rahavaviko mipetraka ato ka! Izany hoe izay roa no mitantana an'ity hotely ity. Mahavita ihany nareo roa raha izany a! Ngeza ange ity trano ity e! Ka efa asa re io ry Tanjona a! Efa zatra koa ngamba izay? Humm, dadanay sy mamanay no namolaka azy ity. Rehefa maty zareo dia tsy nananosarotra anay mirahavavy intsony nanohy azy. Humm, ary nankaiza izany rahavavinao izany ka? Hay ve elah ato ivelany ato e! Maninona raha miditra mijery an'Asolo mianaka amin'izay? Sa mbola mafana ny resakareo izany? Ahaha ka! Efa hiditra ao aho izao. Mbola niresaka kely tamin'i Oby teto fotsiny. Aleo aloha hijery zazakely aho ry Oby a! Misaotra anao nanalany ny fahanginan'ny alina sy nankafy ny devolam-pararano niaraka tamiko teto. Tsisy fisaorana e! Hiakatra any ambony any koa aloha za. Rehefa misy ilaina indray dia miakara ao ambony ao fa ao aho an! Tafandria-mandry daholo. Tsika rehetra ry Oby a! Tsia! Ary toa lasam-borona tsy mahateny ny akamako. Sa nolalovan'ny anjely dia lasa moana tampoka? Endrika vehivavy lesy izany. Tsy mbola nahita tovovavy ohatrin'iny alo ty hatramin'izay niainako ra Rado a! Mbô marina e! Hitako moa ny tsy nahatsiaro anay telo mianaka tsony ko. Tsy izany kosa lesy a! Ohatry ny tsapako ny fozany fotsiny ny fitiavako vao nahita azy aho ka niresaka taminy. Ka inona moa ny olana amin'izany e? Tsy atao izay hifanarahana dia vita fa sady ohatran'ny tsikaritro tara milaza ange izy iny e! Mety hitovy ny ao an-tsainareo. Enga anie lesy! Nefa ny problème antsika ary ity mbola tsy mivako. Zany indray ve ny asa nasaina eto? Voavaha foana lesy io a! Ary ndao aloha hiditra fa lasa mangatsiaka tampoka teo koa za. Ndao ary e! Tena aleo lesy raha tanjona zao alina izao dia vitaina mission a! Tsisy fotoana tsony mantsy tsika raha vao miratra io masoandro io. Ka reto gardien reto nge lesy ny olana e! Maninona ireo e? Efa nandinika an'ireo teto foana ange lty za teo e! Telo ry zalahy ireo dia manao ronde isaky ny 15 minitra. Ka inona ny olana amin'izany e? Avoakantsika any amin'ny arabe any fotsiny ny fiara dia somary mandeha lavitra kely tsika vao manary an'io. Tena marina nenlah. Tsy tao an-tsaiko indray iny. Fa zao lesy e. Nieritreritra aho hoe raha manana fotoana ihany tsika dia aleo mitondra angady handevenana azy. Sss! Aleo amin'izao lesy e. Atsipy any fotsiny io dia vita e. Iza no hahafantatra hoe tsika no nanao an'io ka. Ha! Hozy elah! Tsy maintsy polisy nge lty ny hanao enquête an'io e! Mety ho hafahafa ihany raha hoe voalevintsika le izy noho izay hoe amin'izao fotsiny. Eny e! Ohatry ny marina ihany izany. Raha toa ny natao mantsy izy mety tsy hisy tohiny intsony ko. Soa ihany fa nampiasa saina elah! Ka andao ary fa maraina ihany ny andro e! Fa aiza anefa isika no hahita angady amin'ity andro alina be ity e? Aza matahotra elah fa efa vitako étude daholo izany e! Fa za no andeha haka azy ao amin'ny hoby ao. Fa sûr aho fa misy ao. Efa niteny taminy aho mantsy teo hoe andevenana an'ilay zandrin-jaza hoa. Elah kosa mandeha mampandry saina tsara ny vadin'lah. Asaivo ampiresahany tsara io raha sendra hoe midina eo. Hay! Mety izany e! Mahay koa aloha elah ty e. Lasa izao ary e. Ndry, nampalahelo anah indray ity zanako. Aty anatin'izao olana be izao izy no teraka. Eny e, nanenina ihany aho aloha nandeha taty e. Nefa faly koa satria voasedra tao anatin'ny mafy indrindra ny zanako. Ary ho tafavoaka mpandresy ihany izay rehefa vita ny zavatra ataon'izy roalahy any. Aza matahotra intsony izany zanako izany a! Mody any an-trano tsika raha vao maraina eo ny andro. Ary avia aloha omena nono e! Efa noana ianao? Ody ry izy mianaka a! Mandroso akia i Oby a! Ary mbola tsy natory indray nga ndry? Ka nisy client vao tonga indray tao dia tsy maintsy miarinako. Efa avy nandamina efitranon-dry zareo aho dia nandalo kely tato aminareo aloha. Efa mahazo nono tsara kosa izy izany e! Ie, efa tendan-kanina be mihitsy. Tsara kosa akia izany a! Ary mbola tsy niverina angaha izy roalahy teo? Aa, mbola ka. Mety mbola tsy vita angamba ny zavatra ataon-dry zareo any e! Mety ihany aloha ny hevitrareo hoe aleo tsy tehiriziny ela iny fa tonga dia atao dieny aty e! Amin'izay koa mba aty no latsahan'ny tavoniny dia ho tsaroan'io zaza io mandrakizay ny aty aminay. Ka izay mihitsy ange ry Oby ny ao an'eritreritray e! Aleo aloha za ary ndeha hiakatra kely indray e! Mandalondalo eo ihany aho rehefa tafidina. Irery koa moa ny tena dia tsy maintsy mivezivezy ko! Fa rahoviana no tonga izany rahavavin-dry izany ka? Notantarain'i Tanjona anay mantsy hoe mpirahavavy nareo no mitantana an'ity hotely be ity. Rahampitso ihany ka! Ary tsy ela mihitsy koa izany mpanao gazety izany dia mahatatitra vaovao aty aminareo a! Ie! Ary ohatry ny misy antony hafa matoa izy manao an'izany a! Tokony ho tonga rahampitso i Hary e! Izay mantsy no anaran'ilay rahavaviko. Lasa nandeha naka entana any Moramanga izy mantsy. Han? Any Moramanga? Ie! Any nge zay no maka entana rehefa manao provision e! Efa somary tara kely ihany ary izy vao tafala teo. Dia mandeha taxi-brousse izy izany mankany? Ie! Dia mbola taxi-brousse koa rehefa miverina fa miaraka amin'ny entana rehetra. Fa eo an-tampon-tanàna Moramanga mihitsy nga izy izany no maka entana? Azafady aloha fa ohatra manadihady be an-dry aho e! Mahaliana be mantsy ilay fiainanareo roa vaviko. Ayy! Tsy maninona re izany e! Matetika ireo entana madinidinika nalainay any an-tsena fa ny ambiny toy ny hoe haninkotrana, ny vary, ny sakafom-biby vitsivitsy no tsy maintsy reservena dieny mialoha aty amin'ilay tanàna iray aloha aty dia rehefa midina indray vao raisina. Andriamanitra ô! Dia ho sanatria ve ka. Aa! Tsy izy izany ka! Tsy marina izany zavatra eritreretiko izany. Dia te ahoana anefa raha. Humm! Tia za koa ka! Olona be dia be mifanaretsaka eraka ao Moramanga iny. Avelako aloha nareo mianaka e! Bonne nuit! Ay! Ndao ary akia! Zay. Efa atonina lty zao a. Sa ve mbola ampiana kely? Efa mety io e! Ny habehany fotsiny izao no tsy haiko hoe kely ve sa ahoana? Ohatry ny lavalava ihany mantsy raha ny fijeriko an'ilay faty ao a! Aa! Mino aho fa atonina tsara io e! Ary andao avoaka amin'izay fa taraiky be eto tsika. Dia inona lty no hamonosana an'ity? Tsy fonosana izany io ka! Tonga dia alefa amin'izao fotsiny ko! Ka batao avy any amin'ny tongony ary e! Za hanainga avy aty ambony. Aza raisina amin'ny tanana ohatr'izao lesy e! Lasa mavesatra be io. Marikoriko be nge raha tanjona ny avy aty amin'ny lohany aty e! Feno rà daholo ato, na ny vavany ary mbola mamoaka rà. Avia ary elah avy aty amin'ny tongony aty e! Ndeha, ty koa izany. Dia aleo raisiko ny avy any. Ao ary e! Ary aleo miara-mibata a! Tena mihosin-drà marina izy izany. Mafy kosa aloha iny dona nahazo azy iny e! Ao ary e! Efa vonona ka! Ao! Zay! Ary mavesatra be k'any izany an! Oay! Hay moa nampidirin'i Latato koa ny poketran'ity e! Dia atao aiza koa izany ity ka? Oadray! Fa ino ity mampivanàka an'lah fotsiny eo e? Ô Ratanjona a! Aha! Fa maninona ialahy e? Haraina ihany nge hoa ity andro ity e! Aa! Gaga be aho fa ohatry ny efa hitako izany ilay ity ity vehivavy ity e! Tsy tadidiko fotsiny hoe taiza dia oviana. Le ty koa zany. Zay vehivavy rehetra nanao accident zany dia mety ho fantatr'ialahy daholo e. Tena tsy mianiany amin'lah ra Rado a! Nisy fotoana efa niresahako tamin'ity vehivavy ity mihitsy. Aza manany ihany lesy fa taraiky be tsika. Ao tonga dia alefa atsy anaty lavaka atsy amin'izay. Isa, roa, telo. Zay. Ary mikisal aho nitorako azy haingana amin'ity angady ity amin'izay e! Lasa saina ihany ity za ry Rado hoe dia ho tsinintsika ve izao ataontsika izao e? Ka hatratrany tsy fidy ange ity tsika e! Tsy maintsy tonga amin'izao. Ny fianakavian'ity vehivavy ity lesy izao an mipenipenina eran'ny tanàna mitady azy. Izy ity totorantsika sy elah tany aty. Efa izay ny anjara an Ratanjona a! Inona indray ary ity besany ity Makabe ity? Sa tonga saina tampoka ialahy fa fantatr'ilahy izy teo? Ary ity indray aloha ka! Sempotra be aho. Kely sisa angamba io. Ho eto aty indray ary iny angady iny e! Sady ohatry ny valaka be ialahy izany. Ohatra e! Fa angaha tsy nandefa ala niaraka tao iny poketra Oay iny le e? dia hay moa ity tety an-tanako. Tsy tonga saina mihitsy koa ako. Tssy! Le ity koa izany. Fa ao tsara ve ialahy ity e? Dia ahoana indray izao iny ka? Ka ho entina lesy dia atsipy any ambadimbadika any fotsiny ah. Ary raha misy mahatsikaritra iny dia ahoana? Tsy tonga dia figadrana avy hatrany no miandry an'lah? Satria tsy maintsy ho hita ihany koa ity toerana ity e! Dia ho fantatra avy hatrany hoe iza no nandevina an'io tato satria Tsika no nangataka angady tamin'ny andro alina be. Aa! Tena ho tratra amin'ity marina tsika raha izany ka. Ka aleo entina miaraka amintsika aloha dia rehefa any Antananarivo any vao ariana e! Iza tsony ary ny hahafantatra an'iny rehefa any? Mety izay e! Tazomy ary aloha ity fa za hanao ny fanotorana e! Aleo lesy asiana an'ireny ravin-kazo maina ireny ihany eo amboniny a! Ary haingana lah fa sao lasa saina eo ihany io hoe mbola tsy niverina ihany tsika. Efa manao azy farak'izay haingana aho. Fa nankaiza koa ary Rado sy Tanjona? Tsy efa adiny roa izay ry zareo no tany e? Izao ary efa ho amin'ny telo sasany maraina. Izaho koa moa ity tsy afaka hoe hiantso an-dry zareo akoriko. Ny telefaonina ary najanony roa daholo. Izao izaho ity lasa mitaintaina fotsiny eto. Sao dia mba misy olana indray ary any e? Inona moa nefa no tokony hanahirana an-dry zareo intsony? Raha tsy hoe tratran'ny gendarme angaha? Aza hitako any izany. Fa matoa aloha mbola tsy misy mikorotana aty dia mety milamina tsara zany ny any e! Sady za efa te hitantara ny zavatra rehetra manelingelina ny ato an-dohako ato. Tsy te hino aho nefa aa tsy misy an'izany e! Eritreritro fotsiny izany. Aleo mihitsy miandry azy roalahy eto ka! Sady tazomiko aloha ity carnet ity asehoko an-dry zareo. Afa-tsika tato ihany lesy izy teo a! Efa nampivadika ny atidohako mihitsy ny eritreritra an'iny a! Rehefa afaka tato aloha izy dia tsara e! Fa mahalasa saina an'aly ity dia Le endrik'ilay vehivavy teo a! Za indray le ty tena mila manary dia kely mihitsy ialahy fa lasa any amin'le faty teo foana ny sain'lah. Humm tsy manonofy aho Rado a! Tadidiko tsara ny endriny, le masony ohatran'ny somary milentika sy le orony lavalava iny. Taiza ary moa e? Humm. Velomy lesy le fiara dia andao andeha fa zany ve ho tadidin'lah na hiposaka eo aza ny masoandro e. Ndao ary e. Fa ahoana moa zany zao no hanasantsika an'ity fiara ity ka? Marina tsisy hatsikaritra hoe feno rà ao anaty malle ao? Ee, sady lasa ohatran'ny misy fofony zany ato anaty fiara a. Tsy maintsy sasana ity ka. Dia aiza anefa? Miala maraina angamba lesy tsika. Dia mitady rano any an-dalana any. Sa ahoana hozy ialahy? Miala tsiny ry Oby nanaitra anao indray ah. Saika tsy ho tairiko ihany ianao nefa ohatry ny mihanainga rehefa avy eo ihany hono izahay ko. Dia tsy hitako eo intsony ianao. Tsy manina ka. Za koa ary nge efa tokony hifoha mihitsy e. Ny andro koa ity efa maraina. Sady hanatitra an'ity angady ity koa no tena anton-diako e. Misaotra anao nampindrana azy anay a. Vita ihany nga izy tany? Ny inona moa izay? Ka le fandevenana an'le zandrin-jazako. Taiza no nataonareo ry lahy? Hay ve! Ka tsy dia hitako le toerana fa nitondra ny fiara fotsiny no nataoko dia Rado no nanao azy tany. Hay kosa! Fa tsy dia lavitra teto e! Fa toa manadikadina be koa ary Ioby izany. Za koa tonga dia mipararetra ho azy tampoka teo ko. Na ny volon-koditro ary izany mitsangana doly. Hum, aleo aloha miezaka mody tsy taitra ka. Soa eritreritra zavatra hafa eto ity. Sady ny masony mijery ahy ohatran'ny milaza zavatra izany. Fa inona ary ny dikan'izao e? Tanjona! Tanjona! Fa maninona ianao? Ah, maninona hozy ianao? Fa toa tsy henonao akory izay teneniko e! Fa marary nga ianao sa te hatory? Ah, ah, tsy maninona ka! Fa ny masonao, ny oronao, ny endrikao iray manontolo mihitsy e! Tena. Izay indray tanjona amin'ilay aingam-panahy kely. Ho tonga hatramin'ny andro maraina mihitsy indray izao angamba io e! Ioby e! Misy zavatra tsy maintsy teneniko anao. Tena tsy mahazaka intsony tanjona fa hivaky ihany. Sady amin'izay tsemboka daholo na ny endriny na ny vatany. Mangovitra sy mipararetra koa ange izy izany e! Mafy ihany izany hitory fitiavana izany ka! Aleo aloha avelako hiteny mihitsy vao valiako. Sa ve nefa ohatry ny efa mijaly be izy izany ka. Aleo rangahy ampiako izy ah. Mampalahelo anah indray na mijery azy ary. Sady za koa nge efa fantany hoe tia azy koa e. Aza miteny niniana intsony ry tanjona a. Fantatro ny ao am-ponao na dia tsy voalazanao ary izany. Efa voaraiko tao anatin'ireny vetsovetso sy ilay fiarahantsika nijery an'io tara-bolana io ny hafatra rehetra tianao nampitaina taty amiko. Mba anjarako indray ny mamaly azy. Tia anao koa aho ry Tanjona a! Eny fa na dia ora vitsivitsy ara no fankalalantsika. Tsapako nanintona izany ianao tamin'ny vao tonga teto. Ary fantatro fa misy fitiavana koa ao anatinao ao. Ioby a! Ka ny momba anao sy le rahavavinao ange no. Shh! Tsy haninona amin'izany izy e! Maninona moa raha manan'olon-tiana ka? Sa tsy mahazo manao an'izany aho hozy ianao? Nahoana moa ianao no tsy afaka hanana olon-tiana e? Fa le rahavavinao a. Aa! Aza alefa amin'izany ny sainao e! Rehefa tonga eo izy dia hazavaintsika aminy momba antsika. Tanjona, Afaka mahazo oroka mamy avy aminao ve za sa mbola ampiandrasinao ela be eto ihany? Rado, fa zay ve nareo vao tonga? Fa maninona nijanona ela be tany e? Ka zay re vao vita le izy ry Nasolo a! Tsy maintsy nalevinay nge fa tsy natsipinay fotsiny e! Ka haingana ary ianao dia hidio trano e! Ary aiza tanjona? Mbola nanatitra an'ilay angady any amin'ny hoby any ambony any izy teo ka! Fa ahoana e? Mipetraha aloha ianao dia heno tsara aho. Eny ary e! Misy inona? Nidina teo aho Ioby taminareo nandeha tany. Rehefa niresaka elaela teo izahay dia notantarainy anahy teo daholo ny fiainan'izy roa tato amin'ity hotely ity. Dia lasa ny saiko nony avy eo hoe sao dia mba misy ifandraisany ary ilay faty noentintsika sy ity Ioby ity. Humm! Ianao ve ry Nasolo mba mieritreritra? Olona mifamezivezy eran'i Madagasikara ity, inona ny ifandraisan'iny faty iny sy Ioby e? Ka za koa aza ange mba miasa saina amin'izany e! Fa ty! Hitanao ty carnet ty e! An'ahy ty dia sokafy fa misy sary be dia be ao. Aiza hoe? Reo e! Reny izao ny sarin'i Rery an! Dia iny indray, iny sarin'izy sy ny rahavaviny. Dia ity ny sarin'izy sy ny ray aman-dreniny. Nasolo a! Tonga dia horono sao dia izao ny entana rehetra. Fonosy lamba haingana zazakely fa za hiantso ny tanjona. Fa ahoana ry Rado a? Aza be fanontaniana ianao e! Izay asaiko ataonao atao. Ary farak'izay haingana indrindra a! Tsy manana ankoatry ny dimy minitra isika. Haingana ry Nasolo a! Ioby a! Resy ny fitiavanao aho. Tsy mahaloa-bava intsony aho ny any kely ary e! Ka aza miteny intsony ary e! Ny fahanginanao koa anie dia efa mitory fitiavana rehetra ao anatinao e! Babinao koa ary tanjona a! Raha sitrakao dia mba mangataka hoe mijanona aloha fa aza mandeha androany. Sao dia tsy mety izany ry Oby a! Marina fa hoe te hijanona eto akaikinao foana aho nefa. Tanjona kosa e! Za nge mbola mba te hianoka fitiavana eto akaikinao e! Sady mbola te hihaino an'le teny ho ampy saingam-panahy mahafinaritra be iny. Mba satriko koa nge ki ry Oby malalako e! Fa za ve dia hamely irery an'ireo namako ireo kosa e! Fa angaha moa ry zareo koa tsy hoe mijanona aloha fa mbola ho jeren'i Mama Jeanne le zazakely? Ka niova indray ny programan'i Rado e! Aleo hono miainga androany dia androany ihany izay. Any Antananarivo entina any amin'ny dokotera ilay zaza. Enao kosa e! Mba androany fotsiny nge e! Ao moa tanjona a! Rehefa tonga eo i Ary dia afaka miara-miakatra isika sy ianao rahampitso. Sady tiako ery izao raha mba mihaona nareo. Izany an! Mijanona ianao an! Ary aza mipitrapitra mampalahelo kely ohatran'io moa e! Manjary malahelo kely nge za e! Eny ary fa hijanona aho e! Fa tsy maintsy miakatra tsika rahampitso a! Marina? Tena zay a! Misaotra akia malalako a! Mouah! Tanjona, miala tsiny manapaka resaka reo fa tsy maintsy miainga zao tsika. Fa inona ity mikoropadropaka be ity ry Rado a? Miomàna elah fa zao tsika dia handeha e! Tena mizara roa tanteraka ny saiko ry Oby a! Tsy hitako intsony izay atao. Very tanteraka aho e! Tanjona, Fa maninona ianao e? Sady toa mivalo arika be nge fijeriko anao e! Fa misy inona? Ioby a! Tsy manan-tsafidy intsony aho. Mandoro mamay any anatiko any ny fitiavako anao. Nefa tsy voafehin'ny saiko intsony ny tiako atao e! Tsisy azoko ry Tanjona. Maninona raha atao mahitsy ny zavatra tianao tenenina e? Nohampangain'ny fitiavako aho ankehitriny ry Oby a! Henoy ary fa ho tantaraiko anao hatramin'ny voalohany e! Fa inona no tantarainao? Mifona lesy ry Rado a! Sitrapoko lesy. Allô, fa misy inona ry Tanjona? Maninona ialahy zany? Aza manome tsiny ahy lesy e! Tiako loatra i Oby. Eny e! Ka efa fantatro ne zany e! Fa tsy azoko hoe inona no mampitomany an'lah ka! Marina lesy hoe mifanaraka tsika fa samy hitahiry an'le secret a! Marina fa nifanaiky tsika telo tamin'izay mety ho toy an'ity raharaha ty any aoriana any. Nefa. Nefa inona indray lty a? Sao dia mba. Mamelà lesy anah a! Tsy vitako raharaha to a! Fa elah ve lty lasa adala? Efa fantatsika tsara ange ny vokatr'izany raha sanatria ka misy mivadika ny iray amintsika e! O Rarato a! Tsy mendrika ny finamanantsika sy ny fifankatiavantsika hatramin'izay lesy aho. Namana tsy foko nareo sy Nasolo nefa tiako loatra i Oby. Tsy vitako ny handainga aminy mandrakizay lesy e! Tena mifona lesy aho. Aza manao an'izany lesy Ratanjona a! Allô! Tanjona! Allô! Allô! Tena tapaka ilay antso. Fa misy inona hono Rado a? Ka tsy fantatro mihitsy nge izay zavatra mitranga fa mitomany be lery ny antso anaty io e! Ny fahazahoako azy fotsiny dia tena mety hivadika tanjona. Maninona? Hivadika ahoana e? Fa te higadra ve izy e? Zay ny fandraisako ny tenin'i Lery teo e! Ary le poketra moa zany nataonao aiza ry Nasolo? Ka efa saika noentiko le izy dia noraisin'ny tanjona tety an-tanako indray fa hoe izy no hanary azy rehefa tonga any Tanà tsika ko! Dia tavela any amin'i Lery zany le poketra? Dia vitanareo ve ry tanjona? Tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko e! Ilay zandriko vavy. Ioby a! Mifona re izay e! Tsy fidinao anay nge ry Ioby e! Sady loza nitranga tampoka ilay izy ary tsy nisy azoko nialana mihitsy. Fa naninona anefa raha nanantona polisy na nitsotra tamiko fotsiny ianao e? Ka natahotra ange izahay ry Ioby e! Naleonay nanafina tanteraka an'ilay izy. Dia nieritreritra ny hanafina an'izany tamiko mandrakizay koa izany ianao? Tsia ry Ioby a! Vokatry ny fitiavako anao dia izao noteneniko anao izao ny marina rehetra. Ary tsy fantatro hoe rahavavinao ange izy iny raha tsy iny poketrany sy ireny sary tao anatiny ireny e! Aa! Malahelo loatra ary tanjona. Tsy tantiko izany zavatra nihatra tamin'i Aro izany. Lozanareo anie izany nahafaty azy sy namoizako azy e! Eny e, manaiky aho e! Mibaboka eto anatrehanao aho ary mifona aminao satria noho ny nataoko daholo ny anton'izao. Mamela ahy ve ianao ry Oby? Ny hamela anao moa ve tsy ho vitako fa ny ainy rahavaviko. Eny e, mety tsy fidonanareo marina ilay loza. Fa hono hoa. Aiza izany toerana andevenanareo azy izany ka? Misy alakininina kely izay ary aloha ary e. Any no nasianay azy. Voalevina soamantsara izy iny e. Efa fantatrao daholo ihany koa ny zava-nitranga rehetra. Mba saika hanontany anao aho ry Oby hoe inona no fanapahan-kevitrao a? Tanjona, tiako loatra ianao, tena tiako. Ary fantatro fa fitiavanao ahy koa no nanosika anao hitantara an'ireny rehetra ireny. Ankehitriny. Tsy afaka ny hanohy ny lalana miaraka amiko intsony ianao? Afaka miaraka ny lalantsika nefa tsy avelako ho raraka an-tany fotsiny ny ran'ny rahavaviko ry Tanjona a! Na dia tiako satroka aza ny eo akaikinao lalandava dia. Ioby, fa, fa iza ireto tany manantona ireto? Toa, toa polisy? Ioby a! Tsy afaka hadinoina ve izany e? Tianao anie aho ry Ioby e! Tsy afaka hanadino an'izany aho ry Tanjona. Na dia nirehatra sy niredareda tato am-poko ary ny fitiavako anao. Polisy ireo e! Izany ny anjan-dry zareo ary haka anao no nahatongavany. Mino aho fa tsy handiso ahy akory ianao satria fitiavako anao ihany koa no nahatonga an'izao. Eny ary e! Manaiky aho. Tsy maninona fa vonona hanefa izay anjara saziko aho raha izay no mahasambatra anao. Izay ihany koa angamba no mety hampilamina ny fanahin'i Hary rahavaviko e! Mino aho fa hiala sasatra tsara izy rehefa fantatra ohatr'izao ny marina. He! Vita akia ry Hary ny fitsarana. Voasazy higadra folo taona an-tranomaizina avy na Rado na i Tanjona. Nasolo kosa voaheloka dimy taona any am-ponja saingy noho izy mbola mitaiza kely dia nahantona ny saziny. Mino aho fa mahita an-dry na dia tsy eto anilako intsony ary. Mbola mifona amin-dry ihany nefa satria raha ny tokony ho izy dia izaho no nandeha nanao ny provision fa tsy ndry. notoriko mantsy tamin'iny saingy noho ny hakamoko dia ndry nasaiko nandeha. Eh, efa anjara ho antsika koa angamba izao e. Tsy misy afaka manohitra ny fiantsoana avy any ambony mantsy. Ny mitomany sy ny mandrotsaka ny ranomasoko eto an-dohafasan-dry sisa ity no azo atao. Avelako ndry fa mbola betsaka ny client miandry ao amin'ny hotely an. Jereo tsara dada sy neny fa reo akaikin-dry ireo izy. Matokia nareo telo mianaka fa tsy ho fako entin-driaka fotsiny ny anarantsika. Aleo handeha amin'izay aho an. Veloma izany zandriko tsy foko izany. Nampangain'ny fitiavana. Ireo nanome aina ny tantara, Romy Harimanana, Diary Ranaivoson, Ihaja Randria, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Laingo Andreas sy Solofoy Randriambololona. Nandray feo sy nanatontosa, Ihaja Randria.